Faly miarabantsika tsiraiavindrehetra hatr'izao maraina ny sabata fa 20 ny volana jona izao. Soan'Andriamanitra isika satria mbola afaka mandray ny teny indray amin'ity maraina ity. Andirantsika ny amin'ny mofinainan'io dia vavakisika. Tompandriamanitra eo atolotra ianao ny dera ny laza ny asa sy ny voninahitra. Sotranao izay fa mbola zava-tsoa lehibe indray ny ahafahanay miaraka aminao eto koa mambole zava-tsoa anatinay ianao. Aminaran'i Jesosy, amen. Lohateny mofinainantsika androany dia manao hoe mahatoky amin'ny namany avy. Nalay amin'ny Efesiana 4:1-3 manao hoe esora aminareo ny volentika rehetra sy ny fahavinirana sy ny fahatezerana sy ny fitavatabana sy ny fitenenandratsy ary ny lolobo rehetra. Amen. Misy ireo izay mihevitena ho ambony loatra noho izay tokony heverina. Manaratsy ny rahalahiny izy ireo satria efa vita ilay asa dia mitsikera no ataony. Milaza fa ho afaka kokoa no nataony raha izy no teo amin'ilay toerana. Nefa tsy tsara noho ny amin'ny rahalahiny akory no nataony raha izy no mena an'ilay asa. Aza mipetraka eo amin'ny toeran'ny mpitsara ianao. Natolotra ny zanak'Andriamanitra amin'ny fitsarana rehetra. Miasa fantatro Satana mitaona ny olona hanota amin'ny io lafiny io. Ary ireo izay malady manao fanakianana, ireo mailaka mametraka fanontaniana izay mampifohy hevitra sy fomba fijery miteraka fisaraham-bazana ao amin'ny olona no misionerany, izany hoe misioneran'ny Satana. Toa mahita zavatra okiana mandrakariva ireny olona ireny. Vonona mandrakariva anao laza masaka anatitra ny faharatsiana ny lelan'izy ireny. Akory anefa ny alehiben'ny zavatra aretsy ny avokely fa tena mijoalajoala. Aza vela hitsongoloka na hanitatra ny fahalemen'ny rahalahinao mihitsy ny lelanao sy ny feonao satria ao amin'ny firaketana any an-danitra dia mahakasika ny Kristy ny mahakasika an'ireo izay novidiany tamin'ny ranotenany. Hoy izy manao hoe arak'izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireo rahalahiko kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Tokony hianatra ny ho mahatoky amin'ny namany avy ny tsirairay ka tsy hivadika amin'ny fiarovana ny rahalahintsika. Dia ny fahalemenao manokana, aleo ianao mahita ny fahadisoana anankiray ao aminao toy izay ahita folo eo amin'ny rahalahinao. Tsarao fa Kristy dia nivavaka ho an'ny rahalahiny mba ho iray ihany izy rehetra tahaka ny maharay azy amin'ray. Ka tsy ao amin'ny herinao rehetra ny ifanara-tsaina amin'ny rahalahinao araka ny fomban'i Kristy tahaka ny mahiray azy amin'ray. Hoy izy manao hoe mifankatiava tahaka ny mpirahalahy, mifamindram-fo manetreha tena. Ny fitondran-tena tsara sy marina dia tsy mila songadina amin'ny fanehoana hevitra sy tena manaratsy sy manambany ny hafa. Tsy tokony ho hita amin'ny zanak'Andriamanitra na fialonana io na fampiandaniana io na fanaratsiana izay mety ho tsy finoana mihitsy aza fa tokony ho hita ny fifankatiavana sy ny fitoniana. Amen. Vavakisika, saotranao indrindra ireo ny amin'izany teninao izany. Ampio izahay mba ho olona mitondra soa ny namanay tokoa, tsy ireo mpitsikera fa ho mpanohana ary olo ny fahatokisana eo amin'izy ireo. Aminaran'i Jesosy, amen. Yeah.